Nanamafy ny ministry ny angovo ary ny akoranafo fa tsy lefitra amin'ireo izay tafiditra amin'ny resaka fanapohana solika eny amin'ireny tombon-dasantsy ireny izay manimba ny fiara. Efa nisy hoy izy ireo ny fanakatonana tombon-tsolika ary efa eny ny mpitandro filaminana ny fanadiadiana mikasika izay. Jemima Radanela sy Mamy Rasamoely. Namafisina ny tsirika na ny fitiliana tanterahana eny anivon'ny tombon-dasantsy taorian'ny fahatratrarana fa dia eny amin'ireny tombon-dasantsy ireny toerana izay voatokana ary heverina ihany koa azo antoka hividianana lasantsy na gazoal ho an'ny fiara saingy efa nidirana ireo mpanao ratsy. Betsaka ny taraina taorian' izany satria maro ireo fiara nahitana fahasimbana vokatra izay solika amin'ny tapoka zavatra hafa izay. Nanamafy ny ministry ny angovo sy ny akoranafo androany fa tsy lefitra amin'izay mety tafiditra ao anatin'ny tsiraray ity ary efa eo am-pelatana ny mpitandro ny filaminana ny fanadiadiany. Nambarany ihany koa nefa fa misy tsy fahampiana ny isan'ny olona eo anivon'ny OMH manatanteraka izay fitsiriana izay ka fitsiriana tampoka no atao fa tsy isan'andro. Efa nisy ihany koa ny tombon-dasantsy sy nakatona taoriany ity tranga ity. Ny OMH dia manara-maso ihany koa ny kalitao any amin'ireny station service ireny. Zao nefa ny mpiasan'ny OMH, ny mpiasan'ny ministera tsy hoe amanarivony akory ka isan'andro san'andro a dia anao fitiliana fa manao fitiliana inopine matetika. Zany hoe raha ohatra ka tsy manaja n'le cahier de charge le bokina andraikitra le station service dia sady voasazy le station service a no voasazy ihany ko a le petrolier mitondra ny anarany na gasoil na essence dia no tapohandrareo petrole. Petrole nefany a miloko menamena eto Madagasikara. Ny fanjakana Malagasy a mametraka an'izay fa tsy hoe petrole maneran-tany rehetra dia miloko menamena, zany hoe nasiana colorant ohatra ny hoe ny carburant ampiasain'ny jirama dia miloko ihany koa. Dia fantatra hoe rehefa mampiasa ny carburant jirama ianao divelana dia fantatra hoe tsy mitovy amin'ilay carburant hita eny amin'ny station service izy amin'izay fotoana izay. Rehefa tapohana petrole zany le essence na le gasoil dia hita le loko menamena, izay no nampatonga an'ireo olon-dratsy ireo a nampiasa an'ilay acide sulfurique satria rehefa asiana acide sulfurique a le petrole dia miala ilay colorant dia petrole lasa fotsifotsy incolore zany no natapohan-dreo an'le essence na le gasoil. Ny olana dia ity misy ambony iny acide sulfurique iny ary ny acide sulfurique iny a no manimba ny moteur ny sy ny équipement rehetra raha sendra an'izay zavatra zay. Za manokana fahatafaresaka tamin'ny SEG miaraka tamin'ny ministre ny justice ihany koa dia tsy milefitra amin'io zavatra io fa iza n'iza impliqué ao anatin'io zavatra io a dia mahazo ianjarana izy hiatra aminy a lalàna. Mbola mitoeraka izany ny fanadiadiana mikasika ity raharaha fanapohana solika ity, nisy ny efa nosamborona mikasika izany.